Ny zanam-pandarina voalohany arantsika dia ny teny anglisy. Amin'ity androany ity dia iodidina ny resaka fakana-kely ny teny ianarantsika atao anatin'ny teny anglisy dia arahana ny fampianarana izay arahantsika amin'ny Monsieur Andrew Rabeatoandro. Hello everyone and welcome to this evening broadcast in English. As I always say, it is an opportunity for those who are interested in English learning. First of all, let me introduce myself to you. I am Mr. Andrew Rabeatoandro, André Rabeatoandro as you like. For this purpose, then let's focus our attention on this theme entitled kidnapping. Ny saroa izay tamin'ity volana novambra ity ireo karana nisy nakankeriny. Araka mazatra zany dia misy ianartsika teny vitsivitsy na expression kasika an'io herisetra anankiray io. By definition, kidnapping is a criminal act of seizing a person by force and of detaining the person unlawfully in a secret place for some reasons, especially for ransom. Nasir Sivji indray no lasan'ireo mpakankery no maly tokony no tamin'ny fidora sasany ariva. To seize. Fakio tsara le izy fa mitarika le io zany. To seize someone by force. Zany hoe misambotra olona anankiray ankery. Tsy mbola nahinona vaovao hatreto na ny toerana misy azy. To detain someone. Zany hoe miazona olona anankiray zany hoe le miazona tsy hoe mitazona otrao fotsiny zany hoe mitazona otrao fa mitazona amin'ny toerana mihitsy zany to detain. Na ny tampony takin'ireo mpakankeriny. Ransom. Rançon en français zany rançon zany hoe vola takaronaina na vola takarony fahafahan'le olona zany. Fahafahan'le olona. The kidnapping. Io zany tsika raha mijery dictionnaire raha ataontsika anankiroa ny P, 2P na P anankiray na kidnapping koa ary dia mety ihany fa amin'izao anglais moderne zao dia aleo 2P foana nandroatana azy. Dia le olona manao an'ilay herisetra zany le olona makakeriny atao hoe kidnapper. The kidnapper. Na hoe ravisseur aux français. Hatramin'ny volana Jona ka hatramin'izao fotoana izao dia efa nahatratra 10 ireo karana nisy nakankeriny. Dia ianartsika zany mikasika ny hoe mirongatra zany hoe mitranga le izy dia miverina mitranga zavatra efa nisy taloha zany fa mitranga dia miverina ary mafimafy kokoa zany mitranga zany hoe sony hoe mirongatra zany dia zay teny zay zany ataontsika hoe to recrudesce. Karana tompon'ny Conforama sy ny Agourdiga ity nisy nakankeriny tetsy Androibe ity omaly. Tsika zany dia mahazo teny hoe tsy voatery foana tsika teny hoe the rich. Afaka miteny tsika hoe re olona manan-karena zany. Fa afaka miteny koa tsika the well-to-do people, the well-off people, well-to-do family. Dia tsika zany hianatra indray ny atao hoe relative. Misy mpianatra matetika milaza hoe family, eny tsy rasy le family fa tena tsara indrindra amin'ny teny anglisy dia aleo ampiasa le teny atao hoe relatives, havana zany the relatives. To blackmail someone zany hoe tsy tamoa zany dikan'ilay hoe chantage zany manao chantage amin'ny olona anankiray. That's all for today. Ladies and gentlemen, and I hope I will see you again next time. Zay ihany nazo narosanareo androany dia manantena famaritanareo indray manaraka. Bye bye. Raha tsika indray zao ny pejy ny fanatanjahantena. Hitrangana olana indray ny fédération malagasy ny taranja tsipika nety be satria misy ireo mpilalao indrindra mpanazatra nasionaly mitoroka ny fédération ho tsy mahay mitantana ka miteraka olana amin'izay sehatry ny tsipika nety be zay. Misy avoritaka indray ny eo ny fédération malagasy ny taranja tsipika nety be amin'izao fotoana no Vakiny Dolis mpanazatra nasionaly Bantsilana ny tsy nety tamin'ny fanatana fédération
namaly bonta nefa fédération ka nitaky-pirofo avy amin'ny dolisy ny ekipany ary dia namaly zany ty mpanazatra ny saly ty omaly. Voalohany indrindra aloha zany ny fandihan-javatra tany Chine no tantaraiky voalohany junior aloha zany ireo mpilalao nanao ny championnat du monde. Dia voalohany indrindra tsy nisy baolina mihitsy ireo zany nandeha nakany aloha. Zany hoe andraikitra ny fédération aloha zany tokony manome fitaovana hoentina milalao an'ireo mpilalao ireo. Dia torak'izay ihany koa ny vehivavy. Dia ny faharoa ny tsy fandoavan'ny chef de délégation ny frais de séjour tsika tany amin'ny championnat du monde. Zany hoe zany efa tokony vola amina alohan'ny fotoana zany fa tsy hoe rehefa tonga tany vao tsy nisy le zavatra. Dia rehefa avy eo moa zany navoaka ny TV5 Monde sy ny télé taty amin'ity ny gazety tamin'ny 21 novembre 2017 ny hoe sorona Madagasikara ny titre raha tsy mandohan'io vola itsika. Dia avy eo moa zareo nandohan'le izy ihany zany. Tany Tunisie indray ny tantaraiky indray hoe ny talohan'ny andehananay tany Tunisie zany nanao regroupement tany Antsirabe ny joueur. Dia andro atalata ny andehanana tsy dia tadidiko tsara aloha le daty. Andro atalata ny andehanana zoma hariva ny trésorier-ny fédération ny antso hoe tsy misy billet nareo fa tsy afaka mandeha nareo zany. Fa raha ohatra nareo mahita 45 millions d'ariary mandra-pahatonga ny alatsinainy amin'ny sivy dia afaka mandeha. Dia teo moa le joueur zany hitako hoe tsy hivy tanteraka dia andrasa raha tsika hitady vola. Dia raha mahita vola tsika dia mandeha, tsy mahita dia miala tsiny any lisany. Dia nahita vola moa zany zay volan'ny ramin'ny fédération io 45 millions d'ariary. Dia rehefa nahazo an'le titre tsika afaka ray volana iny any verina le vola. Tiany ianona ny le izy tia 26 RC 26 02 18 tamin'ny 10 11 2017 any nandoavan'ny fédération an'le volan'le olona ny raminay zany. Zany hoe nalohany any zany le vola fa le fitantanana zany tsy mety hoe raha tsy nahita le vola zany le mpilalao dia efa tsy nandeha. Mandrangaranga sazy enjana ny dolisy sy ny naman'ny fédération ary efa nilaza ny tondra ny raharaha enanivo ny fitsarana mihitsy azy. Etsankilany dia nampiseho fahavonona ny zavatra tsy mety ataon'ny komity mpitantan'ny fédération amin'izao fotoana ry dolisy sy ny ekipany. Ao anatin'ny pejy fanatanjahantena antsika dia anatra taranja iray vaovao eto Madagasikara fa malaza amin'ny eran-tany ny tekbol izany. Taranja vaovao hafa mihitsy no hoentinay eto anatin'ny coach androany dia ny taranja tekbol. Raha jerena indray mitompo maso ny filalaovana azy dia fangaroan'ny baolina kitra sy tenisy ambony latabatra satria misy latabatra ary misy filet izay mizara izany ho kianja roa. Baolina kitra kosa ny laovina eo amboniny. Fifandrina ny olon-tokana na olon-droa ny tekbol. Toy izao ny lalàna n'ity lalao izay efa malaza maneran-tany ity izay tsotra amin'ny ankapobeny. Voalohany moa zany ny lalao dia fehezin'ny seta anankiroa 2 seta gagnant zany. Dia ao anatin'ny seta anankiray dia 20 points zany. Ny lalàna faharoa tsara ho fantatra amin'ny ankapobeny ny mpilalao anankiray raha simple zany ny jeu dia 3 touches maximum. Zany hoe à base na jonglage zany nyty resaka tekbol ty zany. Maximum zany 3 touches ny mpilalao anankiray dia manao renvoi any amin'ny terrain. Afaka mitoucher ny ballon rehetrarehetra ny corps sauf ny main. Ny tanana zany tsy afaka ohatra ny football ihany koa fa azontsika tenenina amin'ny teny gasy hoe football ambony latabatra zany ny tekbol. Ny lalàna manaraka tsara ampahafantarana antsika ihany koa ny raha ohatra amin'ny double zany izy dia afaka mipasse zany amin'ny namana fa tsy maintsy respectena foana ny 3 touches zany dia manao renvoi amin'ny terrain anankiray. Ny fomba fanisana anazy moa zany dia ohatra ny fanisana ny reny compte point amin'ireny volley ihany na amin'ny tennis. Ny sabotsy lasa teo no nomboka teto amintsika ity taranja vaovao ity izay efa manana rafitra iraisampirenena ary efa nisy fiadinana izay tombondaka eran-tany indromen-taona. Latabatra roa no nomen'ny komite olimpika malagasy nampafantatra izany teny amin'ny lapan'ny fanatanjahantena tamin'io. Ka ho an'Antananarivo ny iray ary ho an'ny Toliara ny faharoa. Nampanantena teo ny filohan'ny komite olimpika malagasy fa atsangana tsy ho ela ny fédération malagasy ho an'ny taranja tekbol.
inona marimarina fa iroborobo eto amintsika ny taranja tekbol hoy ianao indray zao. Ny fahafantaran'ireo sendranay teny an-dalana teny ny atao hoe vitsili no andeha eo ampahafantarana antsika ao anatiny hoy ianao. Hono ram'izay fantatra hoe inona izany vitsili? Vitsili, vorona. Vorona ohatrany ahoana? Ohatrany kelikely izy aloha, izy tsy dia ngeda fa kelikely, maromaro. Izay ny fahalalako azy aloha tsy haiko na marina na tsy marina. Vitsili? Tsy mbola nahena an'izany mihitsy. Vitsili mbola mihitsy. Tena mbola mihitsy. Vitsili tsy haiko. Mbola tsy naheno an'izany mihitsy? Mbola tsy naheno. Raha tamin'ny mbola kely dia efa naheno. Le ataon'ny ankizy ireny izany. Ohatrany efa tsy tadidiko intsony. Efa nanao an'izany? Ohatrany efa tsy tadidiko intsony ahoana izany moa fanaovana anazy. Ohatrany kilalao mizara zaraina le kajy be da be ireny. Fa tsy haiko hoe joueur firy ny ao anatiny. Fa misy mihazakazaka dia izay. Efa nanao an'izay ve ianao? Indray mandeha fa tsy haiko akory ny règle-n'le izy dia tsy nilalao intsony aho. Kilalao anankizy zany dia izy. Izay raha fahafantarako azy aloha. Ohatrany ahoana izay kilalao izay? Ohatrany ahoana ny fomba? Ohatrany hoe manao boribory anatina cercle zany. Dia izay manitsaka ny liliana dia tafiditra ao ampovoany. Izay aloha raha fahafantarako azy. Kilalao any ankizy izy rehefa ilay ankizy matinitinika ireny milalao azy. Mbola tsy nilalao. Fa mety hoe ahoana ny fomba fanaovana an'izay lalao izay? Ankizy maromaro manao azy dia sur ligne ilay izy. Dia misy ny mitsofoka ao aminy dia misy miambina azy. Le manao tsipika alina zany tamin'ny anatra anay nanao an'io. Dia manao tsipika alina dia misy miaro dia misy mandeha atrany dia tafiditra ao dia ambenina ilay izy. Kilalao fahiny malagasy. Misy sakasakana fotsiny aloha ilay izy no tadidiko e. Soritina atao carré aloha dia avy eo amin'izay misy avato dia misy avato. Dia avy eo amin'izay ilay mifanenjika eo amin'izay avy eo. Misafiry ny olona milalao? Izy zany tsy mifidy fa ohatra hoe anaky 5, anaky 4 ohatr'izany. Makarany dia atao amin'ny tanana dia avy eo atao amin'ny siô. Dia rehefa vita rehefa feno ilay siô zany dia feno dia ohatr'izay ilay kilalao. Fefa ohatrany efa nataonay tany am-pianarana ihany ilay kilalao. Misy miafina ilay anankiray aloha dia tondron'ny maromaro. Raha vao hitan'ilay anankiray zany le anankiray le moro le voatondrin'le ankizy maromaro dia iny zany miboaka. Kilalao ny ankizy zany io fa tsy hoe kilalao olon-dehibe tamin'ny andro fahiny tamin'ny fahagolo tany amin'ny 50e année tany zany nisy dia mbola hotohizan'le ankizy amin'izao fotoana zany izy zany hoe sahala amin'ny inona moa mpilaza anazy teo sahala amin'ny somiditra tovitovy amin'izay le izy. Vitsili ohatra misy indray le tsipika lava be dia misy ray ato dia ray dia zay miditra zany tonga dia beta be le miditra ao anatiny. Ia misy boka le izy indraindray le boka le miambina aloha le boka voalohany dia rehefa misy hazo an'izay dia boka indray fa rehefa le boka indray miambina rehefa avy eo. Ny vitsili dia karazan-dalao marina fanao ny ankizy eto Madagasikara. Fanamamana koa dia nalantsika tahaka amin'ireo nosy rahavavy izy ity. Raha faritana fofoy ny ilana fe azy dia karazana fanenjena sy fanakanana ao amin'ny ekipa roa mifanandrina isa izay fanarahan'ireo ekipa ireo. Fa raha mivolaza aloha dia tsipika 3 no ifanenjena ao anatin'izany. Faritana mifaritra misy tsipika ny toerany ilalaovana ka misy ny miambina ikasika izay manakevitry ny hitafavoaka ary izay hitafavoaka amin'izay koa zaka tsy misy mikasika no tavoaka ho mpandresy ao anatin'izay fananana izay. Arahantsika indray zao ny insolita.
fikambanana iray miaro ny biby maniry ny anovana ny anarana lalana misy vokatra avy amin'ny biby amina kisariteny no entina anatin'ny insolite tanjon'izy ireo amin'izany ny anaitra ny mpiara-monina hiaro ny biby. Fikambanana iray any ivelan'ny PETA, izy ireo izay fikambanana miady amin'ny fitrandrany biby na ny antsoina hoe vegan. Hevitra natsikaikiny naroson'izy ireo ny ben'ny tanàna tao Caen ny Frantsa ny anovana ny anaran'ny lalana rue au fromage ho lasa rue au fromage. Everiny fikambanana fa vahaolana anaitra ny mpiarabelona hiaro ny biby ity fangatan'izy ireo ity. Raha ny fanazavana dia azo iarovana ny omby vavy ny hetsika tahaka izao. Maro ny anara-tanàna tian'izy ireo ovana. Anisan'izany ihany koa ny lalana iray any Lille hoe rue des Jambons ho lasa rue des Jambons. Tian'ny mpikambana rehetra isy kisarisary teny anaitra ny fon'ny olona araka izany ny anarana azo avy amin'ny anaram-biby. Eto Madagasikara tsy mbola fantatra aloha nisy izay anarana izay fa matetika dia anarana olo-malaza no apetaka amin'ny anarana arabe eto amintsika. Ny toetry ny andro indray. Ao anatin'ny famantarana toetry ny andro iarahantsika mijery ny tapany avaratry ny nosy dia mbola hitohy hatrany ny orana manify amin'ny faritry Sava sy any Dianany fa ny Diana dia mety hisy masoandro arahana hatrany. Eo amin'ny faritany Mahajanga kosa dia ifandimy hatrany rano sy masoandro any Sofia sy Boiny ary Melaky Betsiboka dia voalaza fa tsy ahita masoandro mihitsy aloha any Rapitso fa rahona hatrany. Faritany Toamasina dia norana avokoa aloatra Mongolo Nalanjoro fa tsy nanana indrindra ny Takariva amin'izay rampitso izay. Faritany Antananarivo iarahantsika mahita ihany koa amin'izao fotoana fa dia norambaratra faritry Vakinankaratra Analamanga sy Bongolava Ritasy dia ifandimy ny rano sy masoandro mety hisy erika manify amin'ny Bongolava sy Anitasy. Faritany Fianaratsoa dia any Moromania no ifandimy ny rano sy masoandro isy orana kely ankoatr'izay dia ho takonandrahoana vato fafitoana tsy mitsinana Matsatramboly ary Orombe. Ary ny farany faritany Toliary dia rahona avokoa ny anenika ny faritra efatra Anosy, Androy, Menabe ary Atsimo Andrefana. Zay koa ny fanaovana fotoana aminao Rapitso indray tompoko lasy tompoko vavy metraka mandram-piona. Veloma tompoko. Telma, safidiko numéro 1 malagasy, nanotra ho anao teo. Bijouterie Santia, mividy volamena, manolotra anao ny Logité. Bonjour, Jutika Tiaby, manolotra anao ny Logité. Charbon Bou manolotra ho anao ny Logité. Charbon Bou, madio, mateza, mora ampiasaina. Sardine trésor. Narana tao ny Logité miaraka amin'ny sardine trésor. Amin'ilay tiako be.